Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy amin'ity atoandro ity. Miala tsiny, somary mbola nijery kely lafiny teknika hoe mandeha ve. Misaotra anareo izay manao réaction. Teboka telo, efatra no resahako eto, tsy hijanona ela fa ferantsika ihany. Fa ny teboka fahefatra farany dia karazana conclusion ataoko zany. Ny zavatra voalohany izay resahako, ny lohahevitra moa dia hoe: de qui se moque-t-on? Iza no adroadroana, iza no ambakaina lava eto amin'ny alalana narratif politique? Narratif politique mihitsy le izy. Sur quelle base aho no miteny an'izany? Miteny an'izany aho, reto teboka telo reto izay miainga avy amina fait, tsy analyse fa fait réel. Dia ianareo ihany no mitsara azy. Ny voalohany dia nisy ilay vidéo archive, isaorana ny mpitahiry ny archive, tamin'ny teniny Madame Fanirisoa Ernaivo fony izy mbola tsy minisitry ny fitsarana, ka tena militante nafana fo niady amin'izany atao hoe injustice sy fiarovana ny Malagasy zany. Anisan'ny nanaraka azy koa ny tena tamin'izany fotoana izany, nieritreritra hoe tena olona patriote, nieritreritra hoe olona militante dans l'âme. Kanjo ialako tsiny indrindra aminao tompoko, ataonao fitaovana le izy mba hanazahoanao ny fon'ny olona. Zany no atao hoe mijouer sur l'émotion, ary nampitahorinao ny Malagasy tamin'iny resaka Russe sy ny Ukraine iny. Vola vidéo voamaly resahako eto. Ary tsara ho fantatsika vahoaka malagasy, tsika olombelona rehetra mihitsy, fa amin'ny lalàna ny communication, tandremo fa zany olona magistrat zany nampianarina ny atao hoe art rhétorique. Raha tsy fantatrareo, hitanareo reny manao plaidoirie any amin'ny tribunal reny, dia mahay milalao ny émotion ny jury sy ny juré amin'ny alalan'ny fifantenana ny voambolana voafantina tsara ahafahana mikitika ny point faible ny olona. Tadidio tsara fa amin'ny art rhétorique dia enarana zany. Donc zany tena manam-pahaizana ianao ary tena ampiasainao am'le fahaizanao, fa saingy nampiasainao azahoana ny fon'ny olona fotsiny fa tsy tena en réalité. Inona ny zavatra anankiroa rehefa tiana hetsehina ny olona anankiray ao anatina tolona? Dia zavatra roa: rehefa ny kibon'ny olona ny voakitika, ny hanoanana ary ny tahotra, dia zay vao mihetsika ny instinct de survie. Ary rehefa mihetsika ny instinct de survie dia mahavita ny tsy azo eritreretina mihitsy, toy ireny tolona zay nitranga teo ireny. Ka izay ny zavatra nisy. Dia nahagaga nefany rehefa tonga eo amin'ny toerana ianao dia voany amnésie post traumatique post exilique. Zava ataoko tsara mihitsy teo amin'ny pejy: amnésie post traumatique post exilique. Azavaiko: amnésie zany hoe misy problème de mémoire, adinonao zany hoe misy ohatra hoe misy blanc zany, misy trou ny mémoire anao. Inona nahatonga an'io trou de mémoire io? Dia lay traumatisme ny lalovanao nandritra ny exil zay mafy tokoa, ary tsy manambany an'izany fa tellement zany ianao mafy le traumatisme nataony Rajoelina anao, ka nourrir intérêt personnel ianao anatin'le izy fa tsy ny intérêt de la nation ntsony any le izy. Dia zay le hoe post traumatique post exilique. Post exilique, exil zany nanao sesitany, dia aorinan'iny dia iny daholo no mibaiko ny atao rehetrarehetra. Ka zany ny anaran'io amnésie io, amnésie post traumatique post exilique. Ka voan'ny amnésie ianao nefa tam'izany fotoana zany ianao de tena mazava tsara ny discours-nao hoe mauvaise gouvernance, satria le izy, madame la ministre, mauvaise gouvernance ny adivanao am'izao fotoana zao. Manahoana le gouvernance anareo no mitsara azy, fa mbola idirantsika zay rehefa avy eo amresaka solika sy ny zavatra hafa. Ary nolazainao indrindra indrindra ny imminence, ny invasion de la mafia russe à Madagascar. Mot pour mot teninao no averiko, madame la ministre: imminence de l'invasion de la mafia russe à Madagascar. Tsy hoe suspicion d'invasion fa imminence, ce qui veut dire nanana données teo am-pelatananao ianao, pour ne pas dire renseignement na information farafaratsiny, hoe hisy fidirany mafia russe ao Madagasikara, ka nahatonga ny olona mitrotra. Noho ny fanentanana sy ny fahaizanao miteny, satria anao magistrat. Donc zany ny fanontaniana mipetraka ho anay sanana tsy mahay ary rhétorique ohatranao, madame la ministre, de nanay any amy resaka fait zahay. Qu'en est-il de ces informations actuelles? Mitodika aminareo amy renseignements généraux a, aiza ho aiza io imminence d'invasion de la mafia russe io à Madagascar, selon la parole d'une magistrate de haut vol, une magistrate de premier grade? Attention, hein, c'est pas n'importe qui parle ici, hein, c'est une magistrate de premier grade. Donc c'est quelqu'un qui est comme ça. C'est quelqu'un qui est intelligente. C'est quelqu'un qui ne dit pas des bêtises. C'est quelqu'un qui ne ment pas, du moins ce qu'elle dit. Donc fantana mipetraka, tsy tokony hijanona am'izao ary io mahavarina aminareo journaliste d'investigation rehetrarehetra hoe ahoana ny suite-ny zany, aiza ho aiza ny renseignements généraux am'izao fotoana zao ny am'izany imminence na invasion ny mafia à Madagascar zay nylazay ny madame la ministre, magistrat de premier grade. Tsy za pastera kely tsy alehan'ity no nytenan'izany, fa olombe eto amy tany sy ny firenena. Tsisy toy an'izany resaky zany, ohatran'le hoe nisy nikasa saika hamono ny filoha tam'ilay tadidinareo vao nisy voatendry lehibe ny CIS, de tapitapika eo le rangaha ah no voatendry andraikitra ambonimbony kokoa amin'ny resaky-pirenena, ka dia hijanona, dia nefa nisy vola be tratra tao am'le toerana. Tout ça zay, de qui se moque-t-on? Zay le fanontaniana mipetraka. Dia ny teny mazava tsara koa ianao, madame la ministre, hoe misy permis minier menana étranger. Jamais, jamais, jamais. Tsy fantatro intelo anao no namasan'le mpiasan'le jamais, jamais ozy izy hoy ianao. Fa averiko ny phrasenao: "Les Russes en veulent aux ressources miniers." Ahoana tsara hoe "les Russes en veulent à nos ressources minières"? Efe, merci pour l'information, madame la ministre. Donc je me pose la question am'izao 2026 zao miova hevitra tapaka zany reo sa ohatrany tsy m'intéressé anay tsony le ressources minières anareo, fa efa tonga ministre madame Fanirisoa, fa tam'ireny izy no niintéressé anay, fa am'izao tsy m'intéressé anay tsony? Bizarre, quel changement d'avis! Tout à coup tout change, mystère. Qu'en est-il zany? De ohatrany mahita fofompofona russe am'izao fotoana zao, de fantany apetraka hoe reto russe am'izao fotoana zao reto izay lazainareo fa hoe hiara-hiasa amin'ny olona amitsika zao, hoe reto ve zany le Russe gentil, fa tam'ireny zany le Russe méchant? Mety zay ngambany izy, Tam'ireny zany le Russe ratsy fanahy be, tady angalatra, tady haka ny fananatsika, fa le Russe am'izao zany tsara fanahy be, raha azoko tsara izy amin'io, mitondra basy, mitondra fitaovam-piadiana. Bon, tsara fanahy izy zany e, mitondra tanky, tsara fanahy izy zany. Tsy haiko reto zany gentil, tsy haiko. Fanontaniana malasa saina, fa mba ilana valiny kely, sa de hoe tam'izay fotoana zay élément de langage ampiasaina hanetsehana vahoaka fotsiny azahoana fitondrana? Rehefa azo le fitondrana de hoe aa efa daté iny daty iny a, iny vidéo iny ozy izy. Ny sasany mampimebe ah, efa lany daty iny vidéo iny ozy le vehivavy anankiray tato zay andre. Ny sasany izy zao ny ministre, fa ianao ministre ny Facebook zany daholo no ampiasain'ny lieutenant nareo elana an'le sujet de fond. Mais on se moque pas de la mémoire collective du peuple et je suis là pour rappeler l'histoire. Za olona farak'izay passionné de l'histoire. Donc tant que je serai en vie, tant que je serai là, je serai votre souffleur. Za nanao théâtre, tam'za nanao théâtre tsy tadidy lay scénario, de misy souffleur ao ambany eo e, zao le texte, dia iny olona iny no mampatsiaro ahy le texte. De za ko eto zany hiteny hoe je serai le souffleur de la nation pour vous rappeler les textes, les paroles que vous avez dites et que tout à coup vous l'avez oublié de votre mémoire, parce qu'il y a eu l'amnésie post-traumatique post-exilique. Point ray zay. Point faharoa dia le resaka mesure d'urgence navoakanareo tamin'ny resaka solika. Ny orory zahay rehefa nanaky an'ilay izy, ary ao koa ny sasany very tanteraka, fa sofa misy olona manam-pahaizana eo amin'ny firenena izay nahay nanazavana izy tamin'ny fomba tsotra ary nametra-panontaniana, dia hi-relayer ny fanontaniana io a. Makasitraka anao, Andriamatoa Ratsietison Jedidia Jean Jacques. Resaka napetraky monsieur Ratsietison Jean Jacques ary nanazava faran'izay tsotra ho atsika vahoaka madinika tahaka anahy izy, de izy hoe resaka vérité des prix eo no hilazana mialoha fa hiakatra ny vidin'ny solika. Ohatrany hoe homanina zany tsika hoe hiakatra ny vidin'ny solika, resaka vérité des prix ve, satria hoe ny Banque mondiale, ny FMI ny exige an'izany, sy ny sisa, ny sisa. OK, ozy izy. Fa hoy izy ngay Ratsietison Jedidia Jean Jacques, za zany je parle sous l'autorité d'un expert, mais pas en tant que za pasteur, so isy hoavy indray hanondraka rano mangatsika hoe anao pasteur tsisy hainao zany fa Baiboly zay masy ny fomba fiteninareo rehefa nareo tsy manana argument. Dia zao no lazainy ngay Ratsietison Jean Jacques ary tiako relayena eto, mankasitraka anao ray aman-dreny. Ozy izy hoe tamin'ny taona 2022, ozy izy, de misy fiakaran'ny lasantsy brutal be. Tsika tsy mijery chiffre fa mijery lay elanelana niakatra iny, nahitana hoe niakatra be ny lasantsy. Aza jerena hoe ah, tam'izany lasantsy ane mbola zao hoe ka mora tam'izany. Non, jereo lay marge d'augmentation fa tsy le chiffre misoratra ery amin'ny tableau. Tamy 2022 dia niakatra ny lasantsy ozy ary mbola tsy nisy fiakarany toy zany. Ny marge andresany eto, 4000 ariary tam'izany no tonga dia en un seul claquement de doigts niakatra 5000 ariary en si peu de temps. Nefa ozy izy tam'izany fotoana zany dia hoe niverina 120 dollars ny baril ny pétrole, latsaky izy zany teo aloha, de niverina, tsy hoe niakatra, tsy indrina tsara, tsy niakatra ny vidin'ny baril fa niverina amy prix any tena izy le 120 dollars. Ahoana nefa no anazavanareo am'izao fotoana zao, izy nga Ratsietison, hoe tsy mbola tonga 120 dollars akory ny baril de pétrole am'izao, tsy mbola tonga 120 dollars? No fanampiny zany, ny sandam-bola malagasy dia nia nahazo aina teo amin'ny 14 % par rapport ny dollar, tenin'ny nga Ratsietison. Donc raha ny fahalalanay azy dia miakina ny vidiny raha ohatra ka hanaraka vérité des prix nareo zany, dia arakaraka ny vidin'ny baril de pétrole sy ny sandam-bola ny vérité des prix. Or nareo de efa mampiomana ny psychose nationale sady hoe préparez-vous, attachez les ceintures, hiakatra io. Sa ve zay le hoe pour faire avaler la pilule de asiana suppositoire zany aloha ny Malagasy, hoe ty na lahy de tonga de atelemo de mangina ny vava zay zany le izy? De am'izay ma tsy rehefa mivoaka communiqué de hoe aka efa niteny kosa ny gouvernement e, efa mba nanomana kosa izy e, gérer c'est prévoir kosa e, prévoir ou bien anticiper ce que vous allez faire. Fa mbola ho toizatsika le izy. Ahoana nanazavanareo an'ity ty so ity? Fa mahalasa saina kely ahy eo le de quoi, de qui se moque-t-on? Sa ve ato indray le business? Iza indray no te hanao fika masiso ato ohatrany tamy 2009, tam'ireny fotoana reny de nisy io nanao fika masiso tam'ireny fotoana reny, nanakarena tapoka ny resaka affaire lasantsy sy gasoil, tadidinareo misy zany reny lay CTCT tam'izany fotoana zany reny, du jour au lendemain le rony milliardaire. L'histoire se répète. Iza ndray zany no te hanao fika masisy ato any amin'ny ain-dehibe ny gasy mihitsy, de mody hoe nandray andraikitra ny fanjakana, nefa ozy izy raha tsy ety avetrako amin'ny teniny fitsetsefana ny Malagasy hatrany amin'ny taolam-pifikany mihitsy no hatao am'izany fotoana zany? Misaotra anao ray aman-dreny ny tenan'izany ampahasahina en tant que spécialiste ianao. Aha, ary fanampiny ozy izy nga Ratsietison Jedidia Jean Jacques, mbola mamerina teniny a, de hoe raha ampiarina ozy izy lay resakareo hoe vérité des prix takiny ny FMI, satria zay moa ny alaolana na excuse mba pour faire avaler la pilule, dia raha ny marina ozy izy, raha arahana le vérité des prix zany hoe midina ny baril de pétrole de midina ny sandam-bola na miakatra sy ny sisa, dia rehefa nataony kajy ozy izy nga Ratsietison, dia nanana ny vahoaka malagasy vola be ireo mpamatsy solika ao Madagasikara. Fa pourquoi tamin'ny nidina 60 dollars ny baril tsy nidina ny solika? Expliquez moi ça, les oligarques du pouvoir de la refondation, expliquez-nous ça. Fa naninona raha zany marina ny discours-nareo, fa maninona no tsy nidina? Ary fantanina mipetraka de hoe fa asaivo mamerim-bola. Ireo mpamatsy solika ny firenena tam'ireny fotoana reny fa anananay vahoaka vola nareo, fa tsy zahay no asianareo milahatra eny amy station lasantsy hampinaninareo ny mangidy. Ananany vahoaka malagasy vola ny mpamatsy solika raha nampirahana ilay soi-disant théorie de vérité des prix teneninareo, alokalofanareo amin'ny mpamatsy vola, fa ararotinareo mantsy le vahoaka madinika. Ah, misy ho avy, fantatry fa ho avy ny mpikaramanady, fa je suis pasteur et je suis là pour protéger ny vahoaka an'Andriamanitra, vahoaka an'Andriamanitra, vahoaka ny vahoaka koa. Ka ararotina le masse, le vahoaka zany a. Jereo nareo ke navoaka le communiqué, izany mba nahazo an'le communiqué tsika zany hoe tsy nahazo za, ohatra mba nandalo lakolasy any, fa fanainina mihitsy a, mampiasa élément de langage technique pour faire noyer le poisson zany vazaha zay ny teknika. Rehefa te hametsifetsy sy hamerivery ny olona kanty, te hamerivery ny olo sagnagna manahaka anay, de mampiasa terme technique de haut vol am'izay hoe: "Oh, adabo ihany fa tsisy azoko ty, fa matoky anareo zay, fa nareo anie olon'Andriamanitra e." Azafady ragnandria, mila zavatra mazava zahay. Maninona mahafa? Satria communiqué alefanareo ty amy public, donc tokony mampiasa langage farany tsotra anareo amy public. Fa raha communiqué entre anareo sur le plan administratif, ampiasa ny terme de langage administratif anareo. De avy eo indray nareo mbola mi-se permettre mandefa ny sous-lieutenant nareo tao Facebook le manao hoe: "Ah, ny le menimenina foana fa tsy hita misy anaovana azy." Oui, manana zo menimenina zay satria volam-bahoaka io ohatray. Fa nahoana zay tsy mahazo menimenina? Fa hatramin'ny indray miteny hoe mangina vavalina azy de mangina. Azafady, zay tsy atao an'izany. Donc on veut noyer le poisson dans des termes techniques pour justifier l'injustifiable. Ka soa fa misy olo mahay tahaka ngay Jean-Jacques Ratsy. Za tsy mpanaradia azy, fa mba nino ny fanazavana de naresy lahatra le izy hoe zany ka mazava, tsotra, takatray be. Nahoana fa tsy le communiqué mipopoka be ny terme technique pour nous faire oublier dans une labyrinthe hoe inona makay ny lalana mivoaka eto? Ka soa fa misy ola mahay na nazava an'le izy, fa nataoko dia mi-relayer an'le izy fotsiny. Tiako tenenina zany de hoe ka veriverenareo ny vahoaky, ka mamerivery zalahy reto an, ka mamerivery. Fa sao la sao koa ty ndray ana amizay ty fa efa vita zay naningara 700 sao de communiqué sao iaho a, fa za tsy miteny zany izy lainga marivo tototra ohatra n'le tadidinareo spécialité nty régime ty manao communiqué amaraina, mivoaka communiqué ray ndray tam'le IST, de après akadiny ndray de mitsoka ndray, de misy anakiray vaovao ndray. Lasa style anareo masy ty communiqué ty. On gouverne le pays par communiqué de Facebook, bizarre, hein? Un régime avec les communiqués de Facebook. Bon, c'est pas grave, mais ça fait un peu bas de gamme, mialatsiny am'le fomba fiteny, c'est du bas de gamme, voilà. Donc sao de hiverina ndray am'le communiqué ohatrany tamin'ny IST izay famonoana afo hein. De rehefa natao le izy dia tsy fantatra ntsony ny marina, mikorapaka nareo. Tadidinareo tamin'iny resaka chromite nylazaina iny ko, voaka koa communiqué ay ty ndray fanambarana ofisialy vaovao oleretsy. C'est quoi ce pays? Zakanareo ve le mitondra le firenena sao de tsy zakanareo e? Des gouvernants qui changent d'avis du jour au lendemain. Attendez, où va le pays? Misy saga vaovao foana, misy saga vaovao foana. Fampiresaka mihitsy zay sy mostanina hoe tsika anie tsy mila manao nininona, fa ry zareo ny manatitra an'le saga eo ambony plateau d'argent e. On ne fait rien, lazainareo fa zay ny managorodana, samy mahita tsika fa zay fotsiny mametraka loupe hoe jereo nge ty e, c'est tout, on invente rien. Raha petit rappel kely fotsiny, raha petite piqûre de rappel: depuis toujours hatram'izay de efa problème mihitsy io approvisionnement solika io ao amin'ny OMH, satria isaky misy resaka de antanina foana ny tale jeneraly ny OMH dia. Raha io moa, bien sûr, mba tsy hisian'ny psychose de hoe voafehy tsara le izy, tsisy tokony ararotinareo, tsisy tokony aratahoranareo azafady, fa voafehy le izy amy resaka hoe misy foana ny solika zao, rationné-na ny solika tsika ane le re tsy misy archive, rationné ny solika makantamatavy anao makaiza milahatra ny olo hoe zao litatra ihany, miverina tamy ohatrany any Cuba tsika zany ohatrany any aiza koa izy iny le misy rationné-na iny ny zavatra zao mety ny solika aloha fa raha-pitsy mety ho siramamy tsy fantatro. Donc mampieritreritra de inona no communication nareo ka le guerre en Iran, guerre entre ny izy amy filazan'izy ity, guerre entre ny Trump sy ny l'ayatollah, dia zay le izy hoe tsy fahaizana mitantana zay le izy e. Je suis désolé, incompétence, amateurisme, amateurisme zany hoe amateur, satria tsy misy continuité de l'État fa fanendrena mpinamanamana. Jereo reny monsieur Ratsietison reny, raha araky ny henoko nolazain'igny ny rahalahako Rija Trama, mialatsiny aminao Rija fa ianao nizaran'iny vidéo iny tamy maraina, de isaorako anao fa miteny hoe ity olona ty ozy izy, raha tsy diso ao izy dia efa niteny hoe raha tsy tanteraka zavatra zaiko de azo gadraina, ary ao anatin'ny zavatra communiqué zay lazainy de ny hoe mba anisan'ny niditra ho tsy haiko hoe nanao nanatitra CV ve farafaratsy ozy mba atao conseiller. Fa bon, fantany apetraka hoe ilain'ny olona ve ny olo ohatry reny, satria reny olona reny tsy mivarotra nofy fa mandeha amy réalité. Mbola idirantsika zay resaka mivarotra nofy zay rehefa avy eo. Ka sa ve to mampiomana ty zany ny zavatra atahorako? Sa ve to mampiomana ianareo hijustifier-vanareo ny délestage amizao hoe ka le délestage anie ry Gen Z, satria ny Gen Z henoko hoe amy 10 avril ilatsaka an-dalana nanao mouvement pacifique, ka le Gen Z anie faute-ny Trump e, Trump koa mahafiloha be, tsy mety tenenina mihitsy, faute-ny détroit d'Ormuz, faute-ny l'ayatollah, faute-ny Benyamin Netanyahu. Donc zany efa homanina zany sainareo hanaiky an'le délestage satria misy ny guerre en Iran. Peu importe, gérer c'est prévoir, gouverner c'est prévoir. Donc mbola miasa foana le stratégie de bouc émissaire io nresahanay sy mostana tamin'ny sabotsy, tady boka izany nandifasana anyity fa ohatrany mamay be zany ny affaire zany iny. Inona la Trump, faute-ny la io or tanora mahaditra be le Trump vo zao nareo tratra ny délestage. Vous nous prenez pour des petits gugus, hein? Mba nandalo la classe avao olo tegna toy, tsy fitoeran-tsatroka ty lohako ty e. Zay ny faharoa. Fahatelo avelako any amin'iny resaka fifidianana sefo fokontany. Azala, tsy haiko tsony ty fireneko ty re. Voaka indray ny fanambarana hoe tsy tratra ny fikarakarana ny fifidianana sefo fokontany fa tendrena aloha. Raha tsy diso zay nisy an'le nedivantsika tamin'le teo aloha, tsika mila miova, mila manova système, mila manova refondation. Ny refondation ny fototra aiza? Ny fondation ny fokontany re, fa tsy any Ambotsirohitra na ny Avoloha na any Mazorivo. Ny fondation de ny fokontany, nefa ny fokontany indrindra no mbola tsy kitihinareo fa hoe tendrena, nomination. Ina ny dikan'izany? Nareo juge parti ary nareo fantatra fa ilatsaka filoham-pirenena ato ho ato, satria efa mivoaka any ny antokonareo sy ny loko amidinareo amin'io le hita teo moa tsy l'orange zao indray ny loko efa tazanareo ve tany Fianarantsoa? Maitsomaitso, maitso fanantenana le izy, nefa mazava be le jeu e, le game e. De tendrenareo ny filohan'ny fokontany, de nareo nefa no sady juge parti, de amin'ny fomba ahoana natokisanay ny chef fokontany vaovao io? Rehefa tonga ny fifidianana sy ny amy lisi-pifidianana, tsy io ve ny adivantsika le lisi-pifidianana tsy ara-dalàna zay, fokotany tsy tokony tendrena fa tokony voafidy sy ny sisisisy? Non, ah, tsy tratra ka mbola sahirana be mikarakara délestage fa tsy tratra, fa aloha tendrena ny chef fokotany. Aiza le fondation e? Zao vao azoko hoe inona kay mahatonga ny gasy septembre mifikitra am'le toeran'ny président fokotany. Kopy le ry misy ao ny zavatra marina nanao zandry lahy. Zay vao azoko mezantsika daholo septembre moa izy iny e, io ndray septembre fa fokotany io mba zay tiavana e, fa maranitra septembre ao ny kapoka ao amy fokotany e. Raha mahatsikaritra nareo am'izao fotoana zao lery fa mahay miresaka tsara am'ireo amy régime ao reo septembre, efa tsy ary amy l'orange tsony izy ndray le retsy a, efa ary amy maintsomaintso ndray izy zao, miaraka tamy bandeau rouge izy voaingana izy zay. Communication daholo reny. Mahavarina hoentinaiza ty tantara ty zay ny am'le point telo faranako am'izay, amin'ny conclusion-ko ana am'izay eto. Conclusion-ko zany, ny zavatra tsapako zany am'izao a, tsy hoe am'izao fa am'izao régime zao zany, de ty hoe tena enjany nareo a. Za kosa aloha maiky tena mahay nareo a, fa mahay nareo a am'lay lafiny hoe mampiasa na élément de langage mipopoka be a, fa ny contenu-ny a pokaty. Refondation, hainao an'izany anao, tonga de hoe hanao razana ty e, hazala hanao raha, fa allez voir le contenu du mot refondation dans votre bouche. Chef fokotany de tendrena zay zany refondation ry jenjed a, efa amboary ny fony lisany. Zay zany le refondation e. De am'le refondation samy miara-manaiky deo le mila ovana ny rafitra, samy manana heviny atao hoe rafitra aloha, fa zao ndray de hoe voizina hoe alohany anovana ny rafitra, ovana ny toetsaina. Manaiky an'izany a, monsieur le Premier ministre, fa izao sao de fika masiso ndray zany, monsieur le PM. Tsisy mandany zany hoe mila manova toetsaina zany, zay anisan'ny mivoiny atao hoe fikomina ara-tsaina, fa samy malala tsika ary mpitaiza vahoaka aho mahalala tsara fa zany manova toetsaina zany il tsy vita ao anatina génération anankiray. Aloha tsika tsy famitaka e, ireo firenena mandroso rehetrarehetra reo a, amina siècle maromaro no manova ny atao hoe mindset. Tsy vita ndray andro zany, tsy vita ao anatina mandat présidentiel anankiroa akory ary zany. C'est un travail de longue haleine manova toetsaina. De hiandry an'le vahoaka iova toetsaina ve zany tsika vo anova rafitra any? Eny le fanontaniana mipetraka zany hoe misy excuse zany hoe aa ka le toetsaina mbola tsy miova, de andrasana aloha iova ny toetsainy vahoaka zay vao anova rafitra. Dikan'izay zany a, justifievana sady ndray hoe aleo aloha andeha am'izao zay moa ny filazanareo azy, aloha andeha amin'ny olo pastora fa aza kotabaina. Aa kotabaina aika fanovan-drafitra no nidivana teny amin'ny mpikanja fa tsy fanovana olona fotsiny. De andao a aka le toetsaina rovina ny toetsaina vo iova, mbola ela be zany. Déjà vous ne donnez pas les moyens ho an'ny olona mpitaiza vahoaka mba hanova toetsaina, tsisy enjana anareo aloha raha hamorona narratif eto am'izay tsika zao, le hoe narratif, mamorona narratif politique ianareo. Vous réécrivez l'histoire dia manao lecture anachronique ny fiainan'le firenena, de dingandinganinareo le tantaran'le firenena, dia eny ampivoan'ny tantara eny a lasa misy bangabanga zany, dia manao mémoire sélective subjective ianareo a, lasa manao mémoire sélective subjective anareo. Izany manao narratif. De iza no ampiasainareo manao an'le narratif anareo? De reto pseudo influenceur anareo, pseudo. Ina ny fomba fanaovana an'le mivarotra narratif? Tsy mivarotra an'le contenu fa mivarotra émotion. Émotion no amidy, tsy miditra amy zavatra rationnel fa miditra amy zavatra émotionnel. Misy zany ny atao hoe am'izao fotoana zao, ary nareo influenceur mahay tsara an'izy ty, nareo ny enjana be, nareo namorona le terme storytelling, n'est-ce pas? De ampiasainareo koa io le hoe storytelling politique. Ça existe dans le monde politique. Dia za mahalala ary tononiko eto ny anaran'le agence, de mahafantatra le politicien ngedala be zay izy. Tsy fantatrareo hoe fantatrareo izy, fa any izy za tsy anona anarina, politicien ngedala be zay izy, ny efa nifanaraka amin'ny agence de communication anankiray atao hoe Agence Patricia Goldman International, manomana ny campagne-ny. Tsy le campagne fa pré campagne za am'izao zany izy efa miasa le izy hoe Agence Patricia Goldman International. Io agence io de agence expert en communication. Ino tsara communication zany mitondrana firenena, mianara communication raky izy fa ato ny sosy a. Agence experte en communication, experte en stratégie d'image, et influence médiatique. On est en plein dedans. Jereo vo Facebook nareo fa zany tsika zao ao anatiny tsara, sempotra ao anatin'ny atao hoe flux d'information amin'ny Facebook. De fomba fiady io a am'izay ianao hoe very repère, tifitra tanteraka, tsy hitanao ntsony lalana. Anisan'ny stratégie fampiasa ao anatin'ny storytelling, mametraka olona anankiray eo ambony piédestal, apetraka amy toerana ambony, ampiasaina ohatra ny terme héros. Mampatsiaro olona ray zay a, héros. De ahafahana mivarotra an'io héros io a amy storytelling andresantsika eto a, dia mampiasa olona influent, mampiasa olona malaza, mampiasa olombe na emblématique. De ny gasy mantsy a, anthropologie malagasy, tsy ny message lazainy no enoiny fa lay mpitondra an'lay hafatra. Ka ianina kosa ne no nanteny hoe olona tsara izy e, ianina kosa ne fatapoko fatapireny, noho izany de azona iantoka ny zavatra lazainy. Vita ianao raha malagasy. Zany ny atao hoe storytelling politique. De inona ny tanjon'le storytelling politique? Au lieu de hoe taritina ny sain'le vahoaka ny any am'ilay vision sy le programme tena izy zay tsy misy akory, c'est du pipeau, on vend du pipeau, on vend des rêves, dia on vous raconte une histoire. Dia inona ohatra ny fanao zareo? Efa hitanareo ngamba nisy vidéo niparitaka tany aloha tany a, misy spécialiste mampiasa IA reny a, intelligence artificielle reny a, parcours n'ilay leader ndre nampalahelo izy fa teto izy nigadra, de teto izy nanao an'izao, de teto izy zao tena olon'Andriamanitra, fa teto izy zao. Storytelling ny filazany zany, storytelling zany hoe sotomina ny focusnao makany am'ilay parcours zay. C'est pas sûr raha tena izay, fa zay aloha no matraquage médiatique omena anao maraina, atoandro, ariva, pilule. Matraquage zany a milentika tsara any amy fanambany-tsainao, fa am'izay anao tsy mijery an'ilay programme sy lay zavatra atao, le rationnel zany tsy asiana resaka, fa any am'le storytelling dia misy héros atsangana, dia un peu, mialatsiny am'le teny vary aminanana, un peu déifié, un peu, c'est un petit dieu quoi, déifié kely, dia manao raconter une histoire, de non seulement raconter mais rabâcher, rabâcher. Hainareo zany rabâcher zany hoe tena tanareo ohatra reny gana le atao ino, foie gras reny, alaina le provandy de hein, mampalahelo mijery an'le gana, sokafanao zao za fa nahita sokafanao zao le vavan'le gana, dia asiana ohatran'ny tube entonnoir vy zay, dia terena, de mody asiana rano, de tena marary a, fa tsy maintsy mba hahatonga an'le foie gras. Zay le storytelling am'izao. Sokafana ny vavanao de asaina mihinana ianao. Donc zany tsy misy mijery tsony an'ilay prémisse tany aloha, fa attirena ny attention ndray de anahoana zany toy ny ty tantara ty, ohatra mijery novelas, anahoana zany toy ny tantara ty, de vita tanteraka ianao, tsy mitodika ntsony any am'ilay izy. Izany mahatonga an'ireny olona ame ohatra anankiray za tsy manifandray aminazy fa zany mahatonga ny Laza Razafiarison ohatra tsy ho tafa mihitsy. Mialatsiny aminao zandry lahy, tsy ho tafa mihitsy satria matanjaka le storytelling. Izy milaza zavatra rationnel hoe zao ny problème ny Malagasy, zao ny diagnostic, zao ny zavatra lazainy tena tsara ary tena marina. Fa amin'ny alahelo lehibe ny ilazako aminao rahalahiko fa ça ne va pas matcher amy gasy, satria miasa mafy ny mpanao storytelling ato amin'ny ilany. Ny olona mila émotion, mampalahelo be ndry exilé izy taloha de zao izy tena mendrika azy ny fitondrana, fa izy zao tena mampalahelo be, mahafatifaty kely, mpanompon'Andriamanitra, tsara tare, beau gosse, zao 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 zao. Fa ianao Laza Razafiarison, miseho milay ela fa ilanga nahay fa nga ela rehefa zao zany le gasy. Zany tiany olona le mivarotra nofy, fa le réalité tsy hoe tiany mihitsy. Ka tsika Malagasy aza manofy tsisy manao refondation eny amin'ny rahona, fa ny refondation anaty tany. Il faut redescendre sur terre et remettre les pieds sur terre, fa tsisy olona manao refondation eny amin'ny abakabaka zany an. Une vie de romance zany no amidy aminao, ohatra ny romance victime. Tiatsika gasy mantsy le victime, ntso ntso ntso. Fa tsisy manontany tsony ny vision anao, tsisy ina le vision anao, creuse rien, nul. Fa ny tanjona, ahoana ny afahanao pour plaire, ahoana ny itiavan'ny olona anao? De ohatra hoe tenue vestimentaire zany ndre tena manaja tsara ny mamalagasy izy rehefa mihira de atao eto amin'ny tratra ny tanana, mihira hoe rira tanindrazanay mala tena tanareo. On joue avec les émotions. Les tenues, un homme simple, soi-disant simple, kanefa ny tsy fantatrareo, jereo tsara zao i François Hollande le hoe président normal, de iny mody amidy amy frantsay, de mody mandeha TGV ony fa tsy mandeha avion. Ça n'a pas duré 2 mois, de iny le riva niverina nandeha jet. Olona simple nefa manana goût de luxe any ambadika any, mana goût de luxe. Tsy malala reo olona miseho télé aminareo simple reo, mba andana mba mikarokaroka kely de hitanareo ils habitent dans quel type de maison. Azafady, tsy ho simple mihitsy reo ce sont des gens bourgeois, ary zareo samy bourgeois no miaraka. Hainareo dikan'izay, tsy miaraka amy reraka zany fa eny aminao izy de mody hoe mba mandehandeha eny an-tsena eny, de mba mandray tanana kely, de manao trotrotrotro zazakely, de ametraha tanana kely le zaza, de mba ola simple, mba mety hoe mividividy mofo gasy mena kely ery amin'ny ery, ohatra nataony kanda anankiray zay, de mitsikitsiky velana, de iny koa le gasy faharobo tena mahafinaritra be. Ya tsy hijanona ela eto zany ry Gen Z malala isany, le vrai Gen Z mialatsiny aminareo le mpitarika fa nareo tsy azoko antoka le vrai Gen Z. Inona ny zavatra tsikaritrareo am'izao? Ianareo de nolazaina fa hoe discours nataony PRRM de hoe metsera, aza manaiky nareo tanora, aza manaiky nareo tanora. Zay le discours, zay le narratif zay. Mais dans la réalité, ianareo mahalala ny zava-misy. Manino nareo ny décide tapoka hidina an-dalana? Les langues se délient ozy ny vazaha de hoe mody maniraka ny retsy tsy olo entinao inexpérimenté nareo, hoe tsy mbola tena manana ny gabarit zao, hoe ino nampitaraina ny Berija iny, marina ny anao rahalahiko, ino nampitaraina ny Rija iny, marina anao zandry lahy, satria ny discours ery tena storytelling hoe anareo tanora ny firenena. Rehefa mandeha am'izay le tena izy atao amy terrain, tazandry mila fandaminana kely. Alamina kely le izy fa hitanao zao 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 zao. De iza daholo no tonga eo? Le olona efa nanimba an'le firenena daholo no tonga eo. De on nous vend hoe ka mila stabilité. Ay ve, ay ve, ka maninona tsy tenenina hatramin'ny voalohany hoe stabilité no tanjona fa tsy refondation? Zay ny le izy e. Ka zay le izy hoe on fait des narratifs, des storytelling pour nous faire vendre des choses. Ya. Zay ngambany fa sao de lava loatra ny teniko. Samy tahin'Andriamanitra daholo fa dia zay ny mba tsy aritra kely tao anatin'izay herinandro zay, somary nangingina zay tao fa tsy voatery hoe zavatra ho lazaina foana koa fa rehefa mba misy de ilaina ny mampatsiaro ny zava-misy. Samy tahin'Andriamanitra, mirary soa daholo, mazotoa zay hoe mpisakafoanana. Misaotra tompoko.